loatra ny fitiavanao anay. Lehibe loatra ny herinao sy ny fiasanao. Mankasitraka ny amin'ny fahatanterahan'ny fotoana androany. Misandrata ao amin'ny fiainanay. Misandrata ao anatinay. Misandrata ianao amin'izay rehetra momba anay. Ho rakofana amin'ny ranao izany Jesosy. Mankasitraka Tompo. Ambarako fa tahiana ity fotoana androany ity. Mandresy izao fotoana izao. Isehoan'ny voninahitr'Andriamanitra tsirairay avy. Ka ny voninahitra. Alléluia. Bonjour Père Nina. Tahin'i Jesosy anie antsika jiaby. Mba afaka miteny an'izany amin'ireo olona akaikinao ve ianao na dia tsy mahazatra anao aza? Teneno izy hoe tahin'i Jesosy antsika jiaby. Amen. Tiako sahady ny mampahafantatra antsika fa manomboka rapitso hariva misy seminaire ngezabe ataontsika eto. Izany hoe rapitso maraina izany tsika tsy misy maraim-baovao aloha. Fa tonga dia mba miezaka daholo mba mandamindamigna dia magnenjika antsika an'ilay fotoanantsika isan-kariva. Latsinainy hariva, talata hariva, larobia hariva, Lakamisy hariva, zoma hariva, sabotsy ihany no tsisy satria mba repos kely tsika zany manomana ny alahady ndray. Dia ny alahady moa zany an ohatrany zao ataontsika zao ihany ny fotoana amin'ny heriny androany. Lahady zany famaranana. Tadidio fa famangian'Andriamanitra ny fiainanao io. Nataon'ny Tompo io tanteraka mba hitahiana anao manokana. Ka mba miezaha mba tonga mba mandray lesona sy fampianarana satria Hitanao izao an, fa ny mpanompon'Andriamanitra rehetra, na dia samby ampiasain'Andriamanitra aza, samby amin'ny zavatra avy anatiny. Tsy mba nahatsiaro sambatra ve ianao mba naheno ny Pasteur izay nitondra ny hafatra antsika teto tao anatin'ny fotoana fohy izay? Maheno révélation vaovao foana. Amen. Tsy midika akory izany hoe tsy ilaina ilay an-toerana, fa mba ilaina izany ny maheno zava-baovao. Tahin'ny Tompo anie ianao e! Ka magnamboara programme dieny izao a, miomàna mba samby handray révélation amin'io herinandro io a, manokàna fotoagna mihitsy fa isaka hariva le izy tokony ho disponible ianao amin'ny andro hariva zany. Raha misy zavatra hafa nokasainao atao mba ampandefero kely le antany hafa mba tongava aty haka fahasoavana. Ho tahin'ny Tompo antsika rehetra. Aza adino rahariva manomboka amin'ny telo ora tolakandro ny fotoanantsika. Ry iarahantsika eto a, hanompo Tompo a, mino aho fa ho avy ianao. Misy fampianarana ngeza be ho zaraiko hariva, ary mitohy hatrany ny hetsika ataontsika ny momba ireny varotra billet sy ticket ataontsika ireny eto amin'ity toerana ity a, mino aho fa handray anjara ianao. Ny zavatra asain'ny Tompo ho zaraina amin'izao tapany manaraka izao a, Dia hoe resinao ny adinao. Izany ihany ve le amen tsika e? Resinao ny adinao. Io zany ry havana mandainga izy koa misy olo milaza hoe za tsy mba managna ady zegny. Samy managna ady daholo antsika jiaby io. Fa samby am couleur-ny. Ny ndraiky hafa, ny ndraiky hafa, ny ndraiky hafa. Ary ny zavatra mahagaga, arakaraka ny fahalebiazanao ny ady atrehinao. Izay mahatonga an'ilay teny hoe kakazo io koa ambo alan-drivotra. Fa ny kakazo iva, rivotra tsotsotra ihany miady aminazy. Fa ny kakazo ambo, me mafy be ny tafio-drivotra mahazo anazy. Arakaraka ny niveau de vie-nao ny fanamby tsy maintsy atrehinao. Arakaraka ny toerana misy anao ny zavatra tsy maintsy hitan'ny masonao. Tahin'ny Tompo anie ianao. Fa ny zavatra mafinaritra kosa anefa dia ity. Raha manaiky ianao hitombo ara-panahy, moramora aminao ny miady. Lazao hoe Amen. Raha manaiky ianao hitombo ara-panahy, dia moramora aminao ny miady. Satria raha jerevanao tsara fa raha mbola amina refy ambany ianao an, dia be da be ny zavatra mbola tsy hitan'ny masonao. Rehefa miha-manomboka miha-miakatra ambony ianao an, manomboka mivelatra ny fahitanao zavatra ary miha-maro ny zavatra takatrao. Jereo fotsiny izao ohatra raha anatin'ity trano ity tsika, mahatazana izao tsika fa zavatra vitsivitsy ihany ny azontsika tazanina. Fa ndao angaha ataoko hoe miakatra ambony tafontrano ao ianao an, hatramin'ny lopiriny apetrapetraka aloha. Moron-dranomasina jiaby possible tazanao. Ka eto izany no tena atoroko anao fa raha manaiky ianao a hitombo ara-panahy, izaho milaza aminao fa misy ady manomboka ho mora aminao miady mafy. Alléluia. Ianao izao raha aty ambany aty hitanao hoe maventy be daholo hatramin'ny vato eto Tamatave. Fa raha ianao manomboka miakatra ambony na hoe mandeha roaplanina, hitanao fa karaha raha madinika raha vitsika ndraiky trano. Hatramin'ny tomobily zany moa dia karaha raha hely madinika rehefa anambo any ianao. Ary matetika ny fisandratana no mampihena karazana effort. Amen. Agnisan'ny lesona anakiray mba nitsoahako zany ilay andro mahakasika ana vorona. Ny vorona raha mbola aty ambany toerana misy anazy, tsy maintsy mampiasa elatra izy, mikopakopaka. Fa ny vorona rehefa manomboka tonga amina haavo tadiavin'io vatana io, misy karazana effort mitsahatra ho azy. Jereo ange rehefa vorona agnambo be a, tsy mahita anazy mikopakopaka zany ianao. Fa matoa zay ny vorona mikopakopaka, aty ambany misy anazy. Fa ny vorona rehefa eny ambony be eny a, mahitsy be ny elany iny. Dia juste mi-balance karan'izao zay foana izy. Hitanao amizay zany efa lasa magnaraka rivotra izy sisa fa tsisy effort intsony io fa iny rivotra iny manosika anazy. Azonareo ve zany? Ny minitra ianao io zany mba tonga amin'ilay fitomboana ara-panahy tadiavin'Andriamanitra, misy karazana ady tsy iadivanao intsony. Fa ny atongavana amin'io haavo io ny problème. Ny atongavana amin'io sehatra io no anisan'ny zavatra mbola mafy indraindray hoe akory ny afahana tonga eto. Tsy mora io. Izy izay ilay mampatonga antsika mitomany indraindray, mitretre à gauche à droite, tafitaraina amin'olo maro mihitsy hoe eh za karan'izao eh, za ohatran'izao eh, satria miatrika ady ianao. Somary nazavaiko kely tamin'ny fidirana faharoa teo hoe ianao oza raha te ho mpandresy dia mila mamantatra aloha ianao hoe inona ilay ady. Izovy no miady aminao. Faharoa nazavaiko tao anatin'izay, raha te ho mpandresy ianao, aza miady amin'ny fomba fiadin'ny adversaire. Ohatra izao raha ny adversaire-nao mailaka be amina totohondry, tsy tokony totohondry koa no ndesinao miady aminazy. Ny adversaire-nao mailaka be amina daka, tsy daka no ndesiny miady aminazy. Mpagnano arts martiaux mahay an'izany. Na ny mpagnano baolina koa ara. Izay mahatonga an'ireny joueur ireny tia mijery match. Mijery izy ny teknika fanaon'ny olona rehefa manao match. Ka rehefa miatrika an'ilay match magnaraka ianao, hitanao ny teknika hoe raha vao ireto zany aho ohatran'izao ny fomba fiadiny, ohatr'izao indray ny ataoko. Io devoly io anefa manana ny stratégie izay ampiasainy raha vao mi-attaque kristianina izy. Eo ianao mila mamantatra tsara hoe ohatrohatry ny ahoana ny fomba fiadiny. Ka raha miseho amin'ny endrika ratsiam-panahy devoly amin'ny fiainanao, dia ndana miady aminazy amina fitiavana. Raha miatrika problème na olona tia mivazavaza ianao, ny fomba fiadivana an'iny tsy vazavaza fa miteny mora. Raha miatrika olona tezitra ianao na sorena, ny fomba fiatrehana an'iny tsy tezitra sy sorena koa fa tony. Calme tsara. Amen. Mba imagineo anao raha andeha anatina efitrano maizina. Io ianao mitsofoka anatina efitrano tena maizina. Dia rehefa tonga tao ianao tsy rentré-nao maizina e! Maizina e tsy lazaina e! Maizina e! Dia hazava ve ianao? Fa farafaharatsiny ianao mitondra briquet na mitondra afokasika na mitondra ny lampe mihitsy dia hazava ho azy ao. Satria ny fomba fandresena haizina tsy haizina fa fahazavana. Mino aho fa manomboka azonao amin'izay ilay izy. Dia eo indrindra no mila ihany koa hoe. Mila manana herin'Andriamanitra ianao. Azonao antoka ve fa misy herin'Andriamanitra ao anatinao? Mba mahita ve ianao ny herin'Andriamanitra ao anatinao io? Indraindray manko rehefa mampalahelo fa agnatin'olo ny hitantsika an'Andriamanitra, eh zay rô sambatra, ampiasain'Andriamanitra rô zareo, ah rô sambatra rô zareo e. Amin'olona ny hitantsika an'izany, dia tsisy maharatsy an'izany. Fa mila mba mahita koa anao herin'Andriamanitra agnatinao. Mila mahatsapa ianao ary mila resy lahatra fa manana hery anie ianao. Amen. Dia tsy vitan'ny hoe fantatra fotsiny fa mila mba hainao mi-considerer hoe lehibe ilay herin'Andriamanitra ao anatinao. Lehibe. Izay nahatonga anah teo niteny tamin'ny deuxième culte hoe i Goliata maventy be nampihorohoro an'i Saoly ihany no tonga nampihorohoro an'i Davida. Io Goliata io ihany izay natrehin'i Saoly no natrehin'i Davida. Fa tsy nisy zavatra tsy nitovy zareo. Ny tsy nampitovy an'zareo dia ny fahatsapana tao anaty sy ny fomba fijery zavatra. Goliata efa hita fa maventy. Dia raha vao nahita an'iny Saoly, tsisy raha hitan'i Saoly eky afa-tsy falebiazan'i Goliata foana. Fa mba imagineo indray rehefa tonga teo Davida, tsy ny falebiazan'i Goliata no hitany fa ny falebiazan'ilay Andriamanitra tao anatiny. Ho fantatra hozy eto amin'ny tanin'ny Israely fa manana Andriamanitra isika. Jereo tsara izany fa nalefan'i Davida tany amin'Andriamanitra ilay resaka, ilay Andriamanitra lehibe sy mahagaga. Ny olana matetika anie ry havana dia izao hoe, antsika ireo rehefa miatrika ady, rehefa misy olana dia hiady foana ny anaty lohantsika. Eh, za mba tsy hay mihaino tsy fananam-bola be karaha an'io. Manga tsy voalohako anazy intsany. Tsy nanana korokoro voan'ny bazary ke maraina. Harivariva izy hoe, eh, tompon-trano izy nagnantso taty. Tsy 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 mba koragna. Za tsy hoe magnano tsinontsinona le problème-nao an. Fa mba te hibata anao za androany mitombo ref. Hoe ndana mba manomboka mahita ny falebiazan'le Andriamanitra ivavahanao io. Maventy izy io. Amen. Voalazan'ny baiboly zany fa aty amin'izao tontolo izao anie hozy izy no ahitanareo fahoriana e. Ka raha mbola eto amin'ity zao tontolo izao ity zany misy fahoriana eto. Akeo fa ny vazaha nitavandray tsy nanoratra eto. Fahoriana anie zany e. Il m'a oublié, namoron-kira mihitsy izy, il m'a oublié. Sady nivaliana hoe je ne peux pas t'oublier. Mafy anie izany e, fahoriana izany. Alefanao demande raika amin'ny toeram-piasana tsy mivaly, fahoriana izany. Ety amin'izao tontolo izao no ahitanao fahoriana. Fa zao kosa mba mila fantanao, nefa ozy matokia fa izaho efa naharesy an'izao tontolo izao. Ilay Jesosy ivavahanao, ivavahantsika, Izy andehanantsika am-piangonana io zany no efa naharesy. Mety mitabataba anao ny olona, fa tsy voatery hahafaty anao ny tabatabany. Mety higidragidra anao ny olona fa tsy mahalany anao ny gidragidrany. Ataovy anaty lohanao tsara. Zay reto anie ry havana izy koa raha atrehinay izy magnano ireto anie de maro matomboka e. Fa jamais za hiteny aminao hoe matomboka ankizy teo amin'ny any zalahy e! Non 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 non. Za eto hitanao mifalifaly tsara, mimoehy aminao, mbola mivazivazy aminao ary indraindray. Mile zahay miatrika fanamby. Ary ho avy izao herinandro vaovao keo fanamby atrehiko keo hitanao raha vitsivitsy fa tsy magnafina nify anah tsy hiboaka zany. Ny sasany vao misy fanamby dia efa gadrany akao io nifiny io. Tahin'ny Tompo anao rahavavy a! Gadrany akao io nifiny. Mba ampaherezo izy aza gadrany nifinao io. Anao hoe mbola resin'olo bala ao. Tahin'i Jesosy ianao. Ny sasany zany mety bangananjy mbola patrikiny e. Fa anao mbola mirafitra na mba misy lanin-kaka ary fa avoaho fô. Tahin'i Jesosy. Amen. Dia rehefa miatrika ady ry havana, miezaha mamboly fifaliana anaty. Hitanao ilay anao ilay karaha taitaitra iny? Ezaho calmena. Satria ny mpandresy ry havana dia izay olona mahavita mampangina an'ireo karazana tabataba anaty ao. Anatinao ao anie feno tabataba e, na anao mipetraka am-piangonana io ary. Misy tabataba tsy vako regny zay. Na téléphone io mety misy message ananjy. Na teteky ny any. Nanga lelaka, anga bilina. Tsisy raha tsy mikoragna aminao agnatinao ao. Tabataba. Fa anao miezaka ianao an mampangina an'iny. Hoe tsy ambinina anao. Tsy manan-kery amin'ny fiainako anao. Mangina ho anay. Miezaka ianao mitony. Izany foagna matetika matetika mampahereziko ny vadiko. Ty zay eo za matetika miatrika fanamby. De agnatin'izay miatrika fanamby igny indesiko izy magnano shopping. Mba mi style kely za kara le mbô misy vôla regny vidia zay tianao. Sady arahako avy afara izy. Za tsy magnalavidavitra anazy avao iaho. Adanika koa izy tsy magnety anazy. Ah nahonoto aho eh. Zany izy. Agnatiny enao miatrika ady igny mitsy mila asehonao fa olo manam-piadanana. Zany no mampiavaka antsika amin'ity zao tontolo zao. Fa raha anao ry havana miadikadika nivadika vorondolo ndraiky bebebebe. Tsisy raha filana anazy e. Azonareo le izy? Agnatiny anao le miadikady efa natoroko anao moa zany fa mety adinonao. Amin'igny oa mba mividiana coca raiky. Dibao ambony latabatra akaiza le karaha diniriny iny. Tsy maintsy misy raika amin'ny zanakanao reo aminany eny nahazo vola ry papa ô. Misy maminany raiky amindreo. Nefa iny 3000 farany mba taminao. Fa antsika ry havana manoloana ady antsika vao mahay mangina. Andana mba jerevo ny fanaon'ny mpiady. Matetika ry havana ny olona mpanao combat dia tia magnano démonstration. Mbola tsisy ady ve izy efa mamokombokony karaha tsy hainao ary karaha bien compris, bien compris, bien compris. Nefa mbola tsisy olo miady aminazy eto. Ny olona miady dia izay olona mahavita magnano démonstration. Jerevo ireny mpagnano match ireny. Na dia ekipa avy any Analakininina io fa mizesizesy aby any karaha mahotrotsotra io jiaby. Nefa anie quatrième division io an! Fa henjana be raha miakatra bord terrain. Maillot neringarako mangilangily tokony. Nefa izy mandaka baolina io voatso gogasy anazy. Azonareo izy? Fa aloha niakarana terrain mizesizesy karaha manamboatra hely jiaby. Manamora antsika bakany baolina io dia ataony tête voalohany mafy be izy nefa tanisa koa mbo heno tanisa touche de balle regny mba haino manao touche de balle karaha vohiny karaha vohiny tozy le combat vonjy teo match mbola tsy manomboka karaha filzasy Alefa firy zaza io tsy ampy 15 minutes dia efa mangataka. Ingahy tsy loha za. Iny tompo ianao. Ka raha anao miadikady, mila mahavita magnano démonstration. Inona ny démonstration antsika amina ady? Maneho fifaliana. Maneho fifaliana. Anao tsisy raha fô paozinao ataonao mandresy tragnonao alaminao amen tsy zany ny sasany fa sady miandrikady ny molotry mangingina aby amina sigara ao ny feno nicotine agnatiny ao nicotine Lery amiko raha za kôfa tsy tia vôla izy soraha io fô Lasa any fô. Tahin'ny Tompo ianao io. Miadikady zany zany mila mba faly. Anao ohatra farany hoe tsisy vola anao, mino zao fa mbola misy ambina menaka koa miady dingolo. Dingolo be reny diraka manitra reny. Anao le tsisy vola. Ravitsomanga nefa izy andeha hindasy ekipa izy mila atao shhh. Mari-pipasa anao rano rehetra magnino koa. Za le cuisinier. Tsy maintsy misy olo tia tsiritsiry tonga. Hum. Hevitsy anie ravy bokala io ravine bokala. Fa atsika moa revo atsika miady ha vao mijery anao dia efa malahelo karaha anao koa. Mizara atmosphère. Vao mijery anjy ny nagnino anao ranabavy. Adada. Dada Rebaka aho dada Da rebaka e Da rebaka zananao Nagnino rô anao Lava be dada Lava be o Fandala mba mimoehy Mba mifaly Amen! Raha mitarimy mitarimy ao koa anao tapero agny andro ananjy. Miala tsiny fa tena mitapy fiainana anao. Vonia aloha. Dia mitopa tsika. Dia izay zavatra izay mba mila ataonao rehefa miatrika ady ianao. Satria plus ianao fa manana an'Andriamanitra, mbola vitanao koa mifehy an'ilay attitude anatinao an, izany milaza aminao fa misy zavatra rava, tsy maintsy ho rava. Antsika indraindray manana an'Andriamanitra, fa ilay attitude antsika hafa. Mba jereko anie nen'i Jesosy, rano misamboaravoara fa izy mierotro. Lanao zay any dia efa raraka rano vavanao. Fa i Jesosy Tompo tsy raraka rano vava fa dia matory tsara izy. Izay ange nahatonga an'i Petera taitra, Arô an'ilay tsoma e! Raha magnano an'i tsoma dia matory foana raha ataonao. Dimy taona nahita ny faty aketo a! Anga, ozira, mbola tsy fofona. Anga ozao. Idiovon'ny taitra Jesosy, misy inona? Fa Jesosy tafandry. Fa misy amintsika ireo vao nantsovin'olo kely tamina trosa fô fa tsy azo tory. Tsy malany hany. Marina manko nareo. Za vilainareo e. Mba mba asehoy foana zany ny fiainanao an fa anao io mpandresy. Na mafy ara zavatra lalovanao. Aza ovana mihitsy ny langage mivoaka ny vavanao. Aza ovana mihitsy ny teny mivoaka ny vavanao. Enao ary anatiny enao mahay malemilemy iny amin'iny mihitsy enao ndana mampahereza olona. Satria voasoratra anaty baiboly zany hoe anareo izay kelikely hery aoka hita hoe mahery. Fa ny problème tsika diso tafantoka loatra amin'ilay zavatra nahazo antsika. Ety amin'izao tontolo izao no ahitana fahoriana. Eo fotsiny enao eo antsy eo misy olo tonga dia magnano zavatra mahatezitra anao. Tonga dia manao zavatra mampalahelo anao. Tsahoantsahoana eo. Mety misy olona tonga dia mivadi-pitokisana. Mba ino ny dikany andeha hanala an'ilay fifaliana? Mila mianatra izany isan'andro isan'andro mba tsy ho afaka anatinao ny fifaliana. Ary raha vao zavatra mitady hanala fifalianao, hialà lavitra. Misy mokoriavana hatramina appel téléphonique iny dia tonga andeha hanala fifaliana fotsiny. Ianao mety mba korokorazina regny tonga tamy fito sasany grrr allo allo humm ratsy fandehan-draha eh amindregny misy ino moa humm mila mihaona mitsy azona salon amindreo boka anao ratsy fandehan-draha Enao misy fotoagna za tegna misafidy tsy manindrano zegny telephone-ko mihitsy magnantsôva kely magnantso tsy manindrano satria za amin'igny mbô te hifaly. Raha fantako raha ndeha vola aminao. Ary matetiky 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 mampaneno telephone iny olo misy problème. Io tsy maninona iny vola zay. Fa ah. Iny crie eh 5 millions d'ariary igny dada eh hehehe. Non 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 non. Mampaneno an'io fa tsy olo misy tromba, olo torana, olo miditra hopitaly, olo nagnonofy ratsy, olo zany foagna mampaneno an'io. Misy fotoagna izahay ao za akia malôha. Avy any koa ke. Lay mahatonga anao indraindray manao tsy raha tsy mahazo io e. Efa atoroko bôka izy io. Lay reto tsy raha mahay mandeha. Avelako ko za amin'iny mbo tsy te salon asa aloha anao mbo tananao reto maloha amaraigny koa vao mifankazava ko tsy raha zady nampiasa loha anao. Nefa za tsy maintsy isalaovinao fo isan'andro. Ry Pasitera, ry Pasitera, zay no mba vavana ary vavan-jovy. Tiako tenenina zany an, za tsy mampianatra anao magnanova raha karahan'zay, fa misy fotoagna ataovy repos hely telephone-nao io. Fa indraindray izy io no mampiditra anao magnano. Satria ny sasany zay mbola magnano tsy maintsy raha misy. Allo? Allo? Izao? Izao mana? Ary misy karazan'olo magnano zay. Antsovy anao dia mandraika amin'ny tenany. Izao anao razafady eh avo. Izy ndraiky magnantsovy anao. Dia ny namako amin'ireny matetika vale base moa fampiditry fanafitohinana zay raha azafady. Ino moa raha tena antsovako olo tsy fantako. Hum? Comique anie reo zany e! Asa olo magnano abota ny olo magnano io. Antsoviny enao. Dia enao avake azonao zay izao moa ny azafady e! Hoy izy. Tsy olo magnadala. Andeha miaraka aminay ianao misiokotsioko Allo! Za! Very edy amin'iny le fiadanam-po e! Io le mila iambesana isan'andro, gardez bien votre paix intérieure, mila ambenana fa io raha tadiavin'ny devoly ravagna isika ty. Ny andriana zanaka anao io ary ampiasain'i satana indraindraiky ndeha hamala. Fifaliam-ponao. Fiarahamonina misy anao, toeram-piasana. Ireny zavatra ireny raha vitanao mifehy an'ireny, za milaza aminao fa manomboka tonga ianao amin'ilay sehatra tsy azo atao n'inon'inona. Tahin'i Jesosy anie ianao. Aleloia. Amen. Dia anatin'izay ianao mila feno tenin'Andriamanitra ao anatinao ao. Mila feno tenin'Andriamanitra. Raha anao te handresy an'io adinao io, mila feno tenin'Andriamanitra. Jereo ny an'i Jesosy e! Rehefa nifanena tamin'i Satana izy indray andro nalain'ny devoly fanahy. Tsisy zavatra hafa nampiasain'i Jesosy afa-tsy tenin'Andriamanitra. Tsy ny mofo ihany no ivelomana zanak'olombelona. Amen. Misy tenin'Andriamanitra. Aza maka fanahy an'i Jehovah Andriamanitra. Misy tenin'Andriamanitra. Aleloia! Io tenin'Andriamanitra io an, matetika izy io an, raha tena velona ao anatinao ao, lasa mivadika sary. Azonao? Io zany signe ahafantaranao fa misy tenin'Andriamanitra velona anatinao. Mivadika sary. Anao sady manonona anazy iny karaha karaha mijery video. Ndreo fa manoatra anao mpandresy aho. Aleloia! Amin'ny anaran'i Metia. Mahay ny zavatra rehetra mivadika sary. Izay ny ahafantaranao fa manomboka velona anatinao io teny io. Dia iny kisarisary iny zany, iny ilay sary hitan'ny devoly ao fanahy nivoaka avy tao anatinao. Mahatonga ny devoly hatahotra anao tsy ny fitadidianao verset fa izay teny velona ao anatinao. Hisy olona grave be raha tadidy verset e. Aty toko avala Mety tadidinao daholo ny jiaby eo hatramin'ny Genesisy jusqu'à Apokalypsy fa raha mbola tsy velona ao anatinao tsisy n'inon'inona. Ary izay nahatonga an'i Jesosy niteny hoe raha miray amiko anareo ka mitoetra ao anatinareo ny teniko izay fotoana izay hoy izy ianao afaka mangataka izay tianao. Amen. Aleloia. Satria amin'ny alalan'izay sary hitanao izay no mahatonga ny finoanao avadiky ny Fanahy Masina ho lasa réel eo amin'ny fiainana. Ao zany manonona verset iny e. Ary antsika ry havana antsika mivavaka io ara na io vavaka ataonao io ara tokony hivadika sary ho anao io raha tena vavaka avy anaty fo. Azonareo izy? Raha tena olona mivavaka amin'ny fo ianao, iny zavatra tononinao iny tokony hivadika sary anao ilay mivavaka iny hoe Ray ô amin'ny anaran'i Jesosy, aoka amin'izao fotoana izao ny fanatrehanao. Tonga dia ohatran'ny hoe misy sarin-draha manatrika anao eo. Fantako Andriamanitra fa ny tananao tsy fohy fa mba mahita tanana lava be mba Toliara jusqu'à Majunga. Mahita tanana lava be anao mba Tamatave jusqu'à Belgique. Mikasiky Roger Valentin. I Sergio Gibanez. Mahita sary tonga dia lasa any Amerika am Gonzolez any. Mister Gonzolez. Aleo mivavaka Tamatave eto. Azonareo ilay izy? Raha vao anao lasa olo karan'izany, za milaza anao fa anao tsy resy zany ianao. Fa ny problème antsika anie ry havana, sady mivavaka mirozo. Andriamanitra. Alléluia, misaotra Jesosy. Da valaka avao anao. Tsisy raha vita. Lany fotoana. Ary io tena mba miezaha mihitsy zany rehefa manao vavaka. Mifantoka sady manao vavaka avy anaty fo. Lazao hoe Amen. Alléluia. Amen. Izao manko zavatra anankiray tadidintsika. Isaky ny misy tenin'Andriamanitra ao anatinao dia tonga Satana mandeha hametraka fanadinoana aminao. Satria spécialité-n'i Satana ny mametraka fanadinoana anatin'ny olombelona. Indrindra raha vao zava-panahy ataony adinonao. Anao koa izao raha anontaniana iny toriteny tamin'ny lahatery rehefa mahalankalana ho azonao. Nefa baolina ny Barea tamin'ny tsy haiko fa firy jour lasa mbola tadidinao. Ah nagnano aloha Melvin iny e. Fa raha mbola misy sarisary aby agnatinao izy le nitsoraka baolina le tsy maty. Grave aloha iny. Fa verset toriteny tamin'ny heriny ihany koa reo tsy voatadidy eo. Ny Jesosy ianao. Satria raha vao manana ianao ny antsoina hoe fitadidiana dia manana ho azy ianao ny fanahin'ny fahamarinana. Azonao ilay izy? Lasa manana fanahin'ny fahamarinana ny olona mahatadidy. Izay ilay hoe raha fantatrao ny marina dia ny marina manafaka anao tsy handeha. Inona moa ny marina? Izay zavatra tadidinao. Ianareo aloha tsy adino mihitsy. Na dia misy manazava eo hoe zao anie io e, zao anie io e, anao fa manana zavatra tadidinao ato ambadinao ao na manana tsy izany no nampianarina anao. Tsy izany no voalazan'ny soratra masina. Fanahin'ny fitadidiana iny miasa io. Ny fanahin'ny fitadidiana tsy inona fa fanahin'ny fahamarinana izay mipetraka ao anatinao. Raha fantatrao ny marina, Izany hoe tsy adinonao. Dia iny marina iny no hanafaka anao tsy ho adino. Ary amin'ny tontolo ara-panahy ry havana dia ny zavatra fantanao no mi-compte fa tsy izay zavatra tanisainao am-bavanao. Misy raha iny ry havana dradradraintsika fa tsy fantatsika aby e. Tsy manana fahatakarana amin'ilay izy isika. Amin'ny monde spirituel izay zavatra fantanao no mi-compte. Izay no mahatonga ny Baiboly milaza hoe raha fantatrao ny marina. Inona izany izao mba zavatra tena fantanao hatramin'izay nivavahanao izay? Inona izao ny zavatra mba fantanao ianao mipetraka eo? Fa izany ihany ry havana maharesy antsika. Za efa tratran'izany indray andro. Ny rentry menamena be zay témoin-na tomobile. Tsisy gasoil, lany gasoil. Fandehanana mafy anah amin'io malaky hoe hiody malaky sao dia afa-baraka amin'ny ville aty. Isaorana ny Tompo fa soamantsara tany an-trano. Za hivoaka ny tomobile za manombotra boite de gamme hoe nisy vola tao. Vola maro be mahavita magnano plein. Fa tsy fantako ny existence. Za efa mirifarifa eraky tany jiaby io matahotra sao dia lany gasoil tampoka. Raha vao zavatra tsy fantatro na dia eo ary mety possible hahafaty anao aza. Fa ny minitra fantanao hoe inona marina ny ao anatinao, inona marina ilay izy, iny zavatra iny mahatonga anao mandresy. Raha fantanao ny marina. Aleloia. Ho tahin'Andriamanitra anie izay rehetra mandre an'izany hafatra izany. Amen. Ny zavatra fantatra, ny zavatra takatrao no mi-compte ny tontolon'ny fanahy. Dikan'izany, mila fantanao fa satana eo ambany tongotranao ny place-ny. Aiza koa place-ny? Mila fantanao zany e. Tsy izany ve ny sasany hoe eh, nareo izy mananjay FD mbola tsy tery lalana eh, asa izy zovy izy nampianatra ananjay zany. Tsy verse zany, aza adikan'olo amin'izany anao. Misy nado efa mpivavaka be io ary ny devoly anie. Ny ratsy anie tsy tery lalana. Tsy voasoratra ato izany nareo olona amin'ny zonangato ny ratsy tery lalana. Amen. Fa izay fanindrahindranao devoly zay ny problème-nao. Aminanjy devoly efa ambany tongotra any ampakariny ambadia indray. Zany ny dikan'izany. Mpanompon'Andriamanitra ve ianao dia sahy hilaza fa ny ratsy tsy tery lalana? Izao école biblique taiza nampianatra anao an'izany? Tsy tokony ho version hivoaka ny vavanao intsony izany. Mety misy olo resy any fa anao aza miteny hoe resy. Mety tsy tery ny lalany ambadika any fa aminao izy tery. Ary izany mahatonga ny baiboly milaza na anareo izay kelikely hery aza zao ka hika hoe anao nefa olo efa kelikely hery fa mbola asainy mihika hoe mahery. Izany hoe mampianatra antsika Andriamanitra, aza ilay zavatra hitan'ny masonao io no dradradradrainao fa teneno izay tianao hitranga. Hitahinao anie Andriamanitra. Mba sahia mamerina hoe mpandresy za. Tsy maintsy tafavoaka ny herin'Andriamanitra ato anatiko. Lehibe ny ato anatiko amin'ny anaran'i Jesosy. Aleloia. Aleloia. Tahin'i Jesosy ianao. Amen. Izay ilay izy. Mila fantanao fa Satana efa any ambany tongotra anao. Ka manomboka izao, izay zavatra takatry ny finoanao na nasehony. Io anie tsy voatery hitranga e. Fa raha vao mba takatry ny finoanao ilay izy teneno. Ataovy. Amen. Za milaza aminao fa mafy anie zavatra lalovantsika amin'ny magnamboatra fiangonana maventy be io. Fa takatry ny finoako ilay izy dia ataoko. Amen a! Tsisy n'inon'inona eo am-pelatanako fa ny finoako kosa mahita hoe vita io. Anao izy koa mahita paozipaozin'io fa hitako an! Gaga anao. Tsisy mbola korotam-bolona be eo. Amen a! Ary izay no mahatonga ny Efesianina toko fahenina andininy fahenina ambin'ny folo milaza hoe, Tanozo ny finoana ho ampinga, bouclier. Tany finoana ho ampinga. Ny olona te hiatrika ady ka te handresy ao anatin'izay ady izay, mila manam-pinoana. Tany finoana ho zo ampinga. Ny atao hoe ampinga dia anticorps, fiarovan-tratra mahery raika. Amen. Ka manomboka androany aza mba magnajagnaja an'i Satana zany. Raha hagnaja anao Andriamanitra dia, raha hagnaja anao mpanompon'Andriamanitra dia, fa aza magnajagnaja an'i Satana zany. Hoy na izy mananjely misy mpampitsahatra ena eh raha eh, zany raha mba volagnina izy hoe mpivavaka. Mety mahay raha izy fa aza avela handalo agnaty vavanao zany. Tsy natao hiasan'i Satana akory ianao mpandeha hagnajagnajana an'izay vitanao. Fa mpanompon'Andriamanitra ianao. Lazao hoe Amen izay mino an'izany. Aleloia. Amen. Ambanio agny izy. Satria izy natao hitsara. Sa izovy amintsika ireo mpagnajy kapany. Rehefa mandeha an-dalana, eh, alà kely kapako dia dadalo-tatovina ndraiky i kapany tao. Olo tsy milamina eto mandramandra e. Zao manko zavatra mila tadidinao, ny olo araiky izy koa hajainao tsy te hisaraka aminao. Na dia tsy vady io fa na dia ataoko hoe camarade fô, namagna tsotra. Satria ny fanajana mitaky fifandraisana, miteraka fifandraisana. Ka raha anao mpanaja devoly. Reny zay atao devoly manan'ny ataony eh! Zany foana ve mba verset mba ela? Tsy mahita zavatra hafa ve mba tononina am vava fa tsy zany e! Tahin'i Jesosy ianao io. Tahin'Andriamanitra ianao. Aleloia. Asio lanjany bebe kokoa ze hosotra efa noraisinao. Tenitenina amin'ny maha olom-boahosotra anao e. Fa maro antegna ze petra-tagnana andalo ny lohako zay. Be da be ho antegna faminaniana regny ny sofiko. Ampy ho entiko mandresy zany. Izany no ndana declareo. Alléluia. Regny teny renao mitsodrano regny no me voninahitra. Alléluia. Fa tsy ny tenin'ny devoly. Ka raha te hiaina amin'ny zavatra sahala amin'izany ianao dia mila ampy vavaka e. Ampaherezo an'izany ny akaikinao, mila ampy vavaka ô. Alléluia. Ka rehefa mivavaka amin'izay ianao mila mampiasa teny ao anaty vavaka. Tsy mivavaka sec be fotsiny fa misy teny ampiasainao ndraindraiky anaty vavaka. Ny combat tsika anie tsy combat amina ringiringy be hoe anino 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 mitovitovy aminany. Tsy raha zany ny combat tsika. Fa combat tsika kristiana anaty vavaka. Anao zao mety andeha hanao examen mivavaka anao. Anao mety andeha hihaona amin'olona rahampitso, mivavaka ianao. Ianao mety andeha handotrosan'olona maraina, mivavaka ianao, Ray ô, ny anaran'i Jesosy. Fantanao Tompo fa raha ny am-pelatanako tsisy n'inon'inona, fa fantako kosa fa Ianao lehibe no azo eto anatiko. Voalohantsika io Jesosy a! Vitanao io Tompo ô! Amin'ny anaran'i Jesosy, ny herin'ny hosotra ato anatiko, satria Tompo Ianao nilaza fa lehibe ny ao anatinareo noho ny amin'izao tontolo izao, ny fahalehibiazanao ato anatiko Tompo i-regler-nao. Mampiasa teny anaty vavaka. Atsika moa tsy zany tsika mba Andriamanitra e! Henoko fa hay namako raha hanao an'io tsara misy raha olo tamba ndraiky e! Anah ko mba tamba ndraiky e! Andriamanitra ô ampia zaho amin'ny agnaran'i Jesosy Amen! Mivavaka hono izy na i mivavaka na fô mba asio verset! Mba misy verset. Amen Amen sa tsy amen? Zany ataovy zany raha te ho mpandresy ianao. Renao ve zany hafatra zany? Dia mba anontanio ny olona marina anao mba misy raha voarainao ndraiky izy ty va? Anao hoe karaha fitohana. Sasany zany mamoatra mamoatra fa zay no nanaperako ananjy. Azon-draha koa ny coach Mariana koa na tsy mba mivady. Toriteny mbola malemy io. Ny Tompo aloha e. Mba anontania kely ny olona akaiky anao, tena te ho mpandresy ve ianao? Ataovy pratique hoe le hafatra teo. Amen a! Ny nama matetika dia efa averimberiko foana hoe mila mianatra antsika mandresy ny ratsy amin'ny soa. Iza no tena fiainana, tena fiadiana mahery vaika be. Hitanao ireny olo mankahala anao ireny? Mitadiava hevitra mba ahafahanao manome arahana azy. Izany fomba fiadivana amin'ny olo mankahala anao. Na dia tsy anao direct ary vao nano mijery olo camarade, olo fantany. Tiako reo mba vidian'ny lasopy mba miovana anao. Lerinareo mihinana ananjy mba ataovy selfie eky dia mikaosa vlà. Amen. Non? Jereo ny mihinana lasopy, mi-sao, mi-li, mi-noa. Fa anao nanatanteraka tenin'Andriamanitra. Azonao ve? Zay efa nisy olona mpanompo Andriamanitra maharatsy antsika akato folo tabany zany folo toriteny anay koa tsy pasteur David ziona ziona fa tsy ziona mbola madinika ino zao reo nataoko ananjy namoronako fanatitra mihitsy namiako ananjy Jusque ny any tsary nataony eto nanaratsiratsy anao. Mba izy tena hivavaka akato fra menatra. Tsy ahoako zay nambara regny. Fa avant an'io ahahaha. Gidragidra. Ka atsika ndraindray tsy mba fetsy. Hum. Velona dinao mamarena anao ratsy olo. Marary ko ny fo ratsy olo. Maninona. Efa atoronao amizay zany ny système mampidobona anazy. Amen. Tadidiko nisy pasteur anakiray zay, izy amin'io manana projet ngeza be andeha hanitatra fiangonana. Hitariny zany le fiangonana. Isaky manano annonce an'izy io izy misy olo manohitra fo. Misy manohitra fo ary naorina mihitsy fiangonana io misy manohitra eny, misy manohitra. Hita ataon'le pasteur, ni-remarquer misy olo misy tena manohitra ahy. Nanomboka fantany Pasitera le olo mpanohitra. Dia inona ataon'ilay olona? Namiagna raha tamason'olona. Androany tsika dia hiarahaba manokana ny Gonzolege. Sady namiagna tetana. Managna ray aman-dreny maventy be tsika ato. Ze ho Ho atsangantsika mba manasa ny Gonzolege mba hitsangana. Oh, izy efa nambonimbony izy namemegna raha. Nangina e! Zay le fiady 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 amen'ny Tompo antsika. Fa ny anao, ny olo miringiringy anao ringiringinao koa. Tsy izany. Tsy avy amin'ny nofo ozy ny fiadian'ny tafika antsika. Amen. Tsy avy amin'ny nofo. Anao zany raha hiady amin'ny olo mankahala anao, mankahala anazy koa anao, tsy ho resinao mihitsy izy. Ndry devoly spécialiste ny fankahalana. Raha hiady amin'olo magnaratsy anao anao ka hagnaratsy ananjy koa anao, tsy ho resinao mihitsy izy satria devoly mahay magnaratsy mihoatra noho anao. Fa raha te hiady amin'ny devoly ianao, ny fitaovan'Andriamanitra ampiasaina. Ny Andriamanitra antsika fitiavana. Mahatonga olo mankahala ange, matetiky ny olo feno fankahalana anie olo tsy ampy fitiavana. Tsy ampy fitiavana. Fa raha vao anao manomboka maneho fitiavana amin'olo mankahala, resy io. Mba tsy mitsangingana anjy ianao tady ankahala ananjy koa. Omeo mirehitra ny azonao amizay le izy. Ya, magnomàna zany cadeau maventiventy mialoha ny faran'ny taogno aterina amin'ny rafivavinao. Sa taotaominah e pasitera a! Mba zanak'iny ko eto midona an-tokotaninay ange tsongotra. Aza ianao e. Efa natoroko anao teo ilay izy. Amen. Samia mamerina hoe reseo amin'ny soa ny ratsy. Amen. Azonao hitarina lavabe izany. Tsangany tsika hivavaka. Manomboha ianao misaotra an'Andriamanitra. Misaotra anao izay Tompo satria voataha tamin'ny alalan'ny teninao. Misaotra satria nampianatra anay ianao. Nanome anay ianao androany Tompo fitaovana mahery vaika. Hoentinay handresena tao anatin'ny ady. Mankasitraka Tompo satria fantatray sahady fa mpandresy izay. Fantatray sahady fa momba anay Ianao ary tsy mahafoy anay. Ho tahiana manokana Tompo ny vahoakanao izay miatrika ady amin'izao fotoana izao. Manonona Jesosy hosotry ny fandresena ho anay tsirairay avy. Manonona valim-bavaka mahagaga ho anay tsirairay avy. Iza no iza Andriamanitra androany mbola ao anatin'ny tebiteby sy ny ahiahy. Aoka hahita ny fahalehibiazanao sy ny voninahitrao io. Aoka hiseho amin'io rahalahy sy anabavy io ny voninahitra Andriamanitra. Ianao anie Andriamanitra mba hatanjaka ny finoany, hampahery azy, ary hanome azy mihoatra noho izay mba tadiaviny. Misaotra Tompo ô. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Afaka mahazo toerana isika. Aleloia. Mino ve ianao fa handresy amin'izay ianao?